Ela nitoratorahana ka nahavovoamason'angatra dia hiara-hisambo-doza manidina raha tsy mitandrina. Aikaikaikaikay dia voatery hiverina hiresaka aminareo indray ve? Sareraka, Radio Anambotsitononina. Inona ny vaovao manerana ny tany? Havanana amin'ny lainga raofina ny hevitra vao mitsimoka. Inona ny vaovao manerana ny tany? 100 andro na 3 volana dia voavaha ny olana. Tsy takatry ny kely volo zao ny atody. Délestage, kidnapping, famonoan'olona, omby very. Antsoinao mangingina raposy. Lasa goudron nylon zao Ambilobe, Voamary, Moramanga, Ambatondrazaka. Tambola tsy tafapetraka teo de be lokaloka, bebe fanambe, mampanonofy, mody manambitambe, tena hoe tsisy vandy efa nao amita anafoana rehefa ao mavolo ao aika tsy azo anteherana raha namana rehefa mba tsara toerana. Inona ny vaovao manerana ny tany? Feno sinoa hafahafa manerana ny vodimoto sy ny nosy. Inona ny vaovao manerana ny tany? Voaolana masera, vonoina mompera, very lakolosy. Takatry ny kely volo zao ny atody io. Tsy manondrana omby tsony dia milaminy any an-tsaha. Antsoinao mangingina raposy. Sonia 1 minitra sy 8 fotsiny dia rafa ny dalo e, méditation. Inona ny vaovao manerana ny tany? Mikitikitika ny raharaha Claudine nanendrikendrehana ny senatera Nixon. Vaovao manerana ny Voasazy izy fa tojo mpitara mpilelaka lapa. Tsy takatry ny kely volo zao ny atody io. Mitondra gros bras, mitoratoraka ny Bianco ny senatera Andriamandavy. Mangingina raposy. Miakahaka ohatran'ny geky fotsiny ny général Flores. Ozy hoe tsara tatana, fandriampahalemana, ok, firenena tsy very anatanjana, tanjona tratratsika sanareo tsy mahita efa hoe manaratsy tombita na de mandokandoka reo ekipany rehefa mitokatokana zay vitany tsy teny izy vita fa ny ataony ihany no ataony vao mainka mitombo isa hoa reo Malagasy matinona. Rarahin'izy vidim-bary efa miakatra ohatrinona? Rarahin'izy mbola mirehareha ihany taty Claudine. Rarahin'izy sao mamanina be tsika lasa any Chine. Rarahin'izy atsy ho atsy ny jiro sy rano boviravirainy power sambine. Inona ny vaovao manerana ny tany? Maika handray fanjakana dia raika lataloha faharoa. Inona ny vaovao manerana ny tany? Tenena ilanja lohako soa ny taxina Tananarivo. Tsy takatry ny kely volo zao ny atody io. Tsy nisy nihaino ilay sikatokana ka mikorosofahana ny renivohitra. Antsoinao mangingina raposy io. Iloloha kisoa tsika rehetra raha lany eo raha zokony be. Inona ny vaovao manerana ny tany? Namidy amin'ny orinasa vahiny ny trano professeur Zafy Albert, Villa Elisabeth. Na ny fanjakana kolonialy ary tsy nivarotra fananam-panjakana. Kely volo zao ny atody io. Nodimandry miaraka amin'ny ny demokrasia sy ny fihavanana ary satria efa nahoana ny hevitevitra tamin'ny resoro tany betsika ny mpandefina azy. Havanana mivarotra fa andrava ny valan'omby malagasy. Amidy zay rehetra azo avadika chiffre. Air Mad, Jirama, Carrière, vato, bois de rose, sokatra, omby. Tandremo re olona, raha izao no mitohy lafo hatramin'ny zaza, anabavy, reny, vady, ambeno hatramin'ny maha lehilahy e. Nosy Farasove no mamoy fo, inona miseho peny wiwi. Eny e, ditako mba nikisaka ihany. Zay mitondra kôsy na mandalindany, zay mahavangivangy na ny tena izy na nisy izy e peny wiwi. Sady tsy fohy ny volombavan'i Gallieni, lela dia lafina koa ny sinoa. Na ny mpanamboatra Dia mety midirana akanganay efa basy favo. Be volombava mahery fihetsika. Méditation. Ny alan-dRamatoa Voahangy toy ny fasam-bao i Claudine namany. Efa vita lisy izao ny mpivarotra tanindrazana sy ny mpandroba firenena. Mahazo matoky Ranavalomanjaka fa azo lafika vaovao. Fivadibadian-dela na lasa filohan'ny HCC an'i Eric Rakotoarisoa. Tsy mila ely ery mpamoretana, miomana andeha mangoron'entana. Tsy mitondra fampandrosoana, mahita vahiny dia mipompona, mihazakazaka mihemotra, fahantrana manara-penitra. Maro ny namana madiditra fa tsy mba hita amin'ny gazety tritra. Tompoko any toa mihonohono satria reto izy tsy mahasara-nono. Gasy ihany fa zana-bahiny, tsy mahalala tody, tsy mahalala tsiny. Tanimbariko ity maty tototra, ny hasindrazako ity lany fototra. Lama akoho nefa tsy rojo, miady zana-bahoaka ho rovitra. Ny anabaviny vao vingavingy fa ny mpifanarany an-dava-piringy. Rarahin'izy Vidim-bary efa miakatra ohatrinona? Rarahin'izy Vahoaka tsy misy feeling. Rarahin'izy Soma manina be tsika lasa any Chine. Rarahin'izy Atsy ho atsy ny jiro sy rano ho viravirain'ny Power Sambinina. Inona ny vaovao manerana ny tany? 500 isan-taona ny tanora no tonga eo amin'ny tsena lasa. Inona ny vaovao manerana ny tany? Amidy amin'ny Maorisianina Noro Manambondro Fort Dauphin. Tsy takatry ny kely volo sao ny atody eo. 500 ihany ny tanora horaisina hiasa amin'izany. Antsoinao mangingina raposy. Azo asa daholo ny tanora rehefa maty. Inona ny vaovao manerana ny tany? Samy hamoaka ny havany avy any am-ponja daholo ny Malagasy. Inona ny vaovao manerana ny tany? Satria ny fanjakana mpanatanteraka no tsy mampihatra didim-pitsarana. Kely volo sao ny atody eo. Indrindra raha afaka madiodio ramatoa tandapa mpibizina. Mangingina raposy. Indrindra koa raha miala maina ny mpitondra ambony namany. Dia mikasa hanao referendum ny mpanjaka. Ny hatratra tsy lafo atsokorain'ny labe. Vidim-piainana, fandriampahalemana tsy voafehy. Referendum hoe referendum. Kitikitika vodi-tsoavaly hampitombo ny hatezeranay gasy. Tsy ny fanahy ny atao tsara. Inona ny vaovao manerana ny tany? Jiolahy tsy mifamarafara ny mpitondra tamin'ny andramena sy Singapour. Inona ny vaovao manerana ny tany? Tsy maintsy averina eto ny vidin'izany mba ho vary mora. Takatry ny kely volo sao ny atody. Indroa natory teny am-bavahady ny lapa, ny valala. Antsoinao mangingina raposy eo. Mpila ravinahitra amin'ny malety fotsiny ny député-n'i Madagasikara. Ny vaovao manerana ny tany. Nisy olona ambony dia ambony nangalatra sonia tamin'ny fivarotana ny BNI. Vaovao manerana ny tany. Lasa banky mpampisambo-bola ny caisse d'épargne. Takatry ny kely volo sao ny atody eo. Tsisy marina izay tsy hiseho na mitavozavoza aza. Antsoinao mangingina raposy eo. Hanandraharaha henjana ny mpitsara amin'ireo karana ireo. Mpifidy andeha fotsiny kibony, manaonao foana ny adidiny. Tsy mpifidy fa mpandatsa-bato, ny ho fidiana te ho mpanjaka. Azy ny harena, vola sy lafo, mampiverina anaty lakato. Dia hitsitsaka ambonin'ny harena, ho Adamaseva mitafy tsy lena. Inona ny vaovao manerana ny tany? Hotadian'ny minisitry ny ati-tany ny didim-pitsarana mandrara ny olona hivoaka. Vaovao manerana ny tany. Lasa ho mijery Flora ny polisy mpiandry seranana. Kely volo sao ny atody eo. Polisy 50 lasa adala vetivety tany Antsakabary. Antsoinao mangingina raposy eo. Toy ny mahazatra dia mbola mitohy ny fanadihadiana. Inona ny vaovao manerana ny tany? Niditra am-ponja ny tia tanindrazan'i Soamahamanina. Inona ny vaovao manerana ny tany? Vita marokoroko ohatran'ny voay ny lalan'ny francophonie. Takatry ny kely volo sao ny atody eo. Vita manara-penitra kosa ny hôtel lehibe INC. Mangingina raposy eo. Vidin'ny Iavoloha 1000 ny eo vivana 1400 rehefa fety. Dia tsisy na EPP na CSB isam-paritra nefa misy mitatitra ny harenantsika. Samy feo dia mahafinaritra. Efa eto daholo. Silamo hafahafa nirongatra be reo hatramin'ny taon-dasa. Efa eto daholo. Reo marabout manjakazaka amin'ny kely atoa. Mpanao magie mahavariana dia ny tanintsika no ataony fihariana. Abracadabra, lasa ny harenan'ny lahy. Tifitry ny fahasahiranana dia mitady izay azo fikirina. Tifitry ny hery eo an-tanana dia mitifitra izay azo fikirina. Dia ahoana ny ampitso hamarino sao diso. Manitra kelikely eo dia masiso. Efa teo lera namana fa nandamoka. Nampitombo ny laza namaky bevoka. Dia mbola mavandy hatramin'izao. Fa hanao an'izao, hamita hanamboatra an'izao. Inona ny vaovao manerana ny tany? Nitokana barazy tany Sahamangoky ny honoris causa. Inona ny vaovao manerana ny tany? Samy tsy nahazo rano. Na ny tanimbary taloha na ny vaovao. Zava-bita, dispensaire mitovy amin'ny cabinet valo. Tondra ambony valo no nitokana an'izany. Toby telo, zandary vitsy sisa miaro ny mpanjaka. Ankadilanana, G6 Fort-du-Seine, Préfet de police. Manara-panjaitra ny zandary, tafika, polisy. Nahazo quadra sy drone ry zareo mba ho gâteau. Fa nga ze tian'lah atao dia ho ataon'lah eto e! Fa firy dia moa ny taninareo mianakavy alohan'lah nitondra teo e! Samy mahay manadihady fokonolona. Nenlah tanimanga fanaovana rotsopeta. Elah! Elah mihitsy anie zany e! Elah mihitsy anie zany e! Ghana, Rwanda, Botswana, Sao Tome, Zimbabwe, Algerie, Tunisie, ah Madagascar, marary alefa. Fahadimy amin'ny gisitra eran-tany. Andriamanitra Ianao, Andriamanitra Ianao. Porofoy amiko fa mahantra ny gasy. Elah mpanao gazety mpandainga, mpanely tsaho, fa mpanao gazety le mivavaka amin'ny saosy de mandohalika amin'ny felaka. Ohatray re l'Andriamanitra ô!